Deux. Deux. Oh yeah, hey, zamanigny tsy tafandry haligny. Mbola tsy reny pipisy. Hirangomangoma. Hein? Ya. Andeha hagnano clip zahay afaka maro. Ah, amin'ny semaine ambony coco satria mbola ampanjerina ny lambany. Lamban'ny coco zany vadika amin'ny raika e. Ah. Coco coco avao. De orange orange avao. Malaza ilay coco. De coco avao. Raha jiaby. Sao dia latsaka e! Tsisy problème zao anao. Ino izy? Paraky ho an'io. Ay, avao zalahy. Paraky io. Nao gia. Tafatafa kely ah. Bonjour. Oh yeah, eh, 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 zamanigny eh, tsy tafandry haligny eh. Ngoma vadin'olo. Sans défaut, voilà. Tonga dia hain'olo hoe voloko tamin'ny sans défaut. Ia, mipetrapetraka an-trano zahay io. Manomanomana clip vaovao aminareo an. Manomanomana fanomanam-be mihitsy zany zahay ato. Dia te hanontany anareo marina, efa nisy nahay zany teo nefa nanaovako an'ity vidéo ty zany te ho nanontany avao hoe voloko tamin'ino ity volo ity. I maninanao sans défaut. Dikan'izay retirety mampitovy amin'ny sans défaut zany haboakin'i Black Nadia io. Manja kindry, merci beaucoup fa lavalava ny voloko ato fa mety fatorana satria nataoko raha izy teo nataoko coupe garçon nataoko ho ino ty halavany satria za moa zany de tena olo ngita volo zany ny tena marina e de nambomboarin'ny black tao de zao bonjour bonjour tsika iaby iaby tsara be anao ato chérie hein oh. Nadia Ah oui, tianao voloko ty. Ah, je me suis maquillée moi-même. Hein. Zay ihany nanao maquillage ko hein. Tiako be anao, za koa tia anareo rehetra rehetra. Manomana vokatra Black Nadia ato ah. Euh, iny le namako fa tonga. Tsisy an'izany hoe ah ho avy hono ny propagande dia tsy mamoaka nouveauté. Non, mamoaka foana tsika ka. Mamoaka foana tsika fa hafa ihany le mametraka an'le côté foana hoe io kia namako donc am vavahady io fa tsy ampidirin'ny rado. Karaha sinoa vavy zay. Ha! Karaha nafody ndraiky. Ah d'accord. Azafady fa sady miresaka amin'olo an-tragno eto. Perruque zany io sikinanao io, tsy perruque ty fa fato-bolo, fluo. Fluo izy ty an. Raha mitady ohatran'ity ianao an, de hay moa zany e. Fluo izy ty ry havako a. Tiako be le molotra. Zaho be molotra be mintsy, tena be molotra. Za moa zany be molotra an, be tapokorona, be tapokandrina. Fa maneva anah ndraiky aloha e, maneva. Oui Wendy Laikam izy le vao tonga amina. Mpandrosoa izy Rado a! Mpandrosoa le namako. Rado a! Tsy hitanao nga ny tranon'le ankizy le tonga eto foana reny e? Ah, ay moa ny Tsararay? Ah, ato anato izy ko. Eh eh. Nefa androany zao reo ilainay tsy hita ndray. Tokony mihitsy fa efa tonga ary Wendy. Bonjour. Bonjour Belizizia. Za ki nanao monja. Avilio nareo mba hiditra amin'ny en direct. Oy, ho présenteko ireto le olona nampy an'le zazako, zaza fa nandefa annonce ko. Ya mba azafady akia raha tsy efa tonga. Coucou mes fans, reo izy roa vavy le avy any Dubaï an, le hanampy an'le zaza kely sahirana reny, de efa hiantso andreo zahay io fa isaorana manokana an'izy roa vavy satria izy roa vavy moa zany de anisan'ny entrepreneur tsy haiko tsony mpandraharaha be mihitsy zany e, tanora fa mpandraharaha de ny kely tsy rambi-tanana avy amin-dry zareo satria vao nahita an'le annonce-ko reo de tsy nisalasala niteny hoe zahay Black Nadia hanampy fa be dia be koa ny projet-ndreo reo fa inona moa kay le projet le za le ana zao ny haiko hatreto le Belizizia moa Belizia Belizia zareo koa mpanao inona moa kay le transport le import export de le voyage Dubaï a Manao immobilier. Immobilier. Eh, tanora vonona mihitsy ho an'ny firenena anie reto. Ie, dia isaorantsika ireo fa mbola asehoko anareo moa izany hoe ah, tsy maintsy manome vaovao aho hoe inona ny zavatra natolotra an-dry zareo dia inona daholo ny fanampian-dreo fa mamerina ny fisaorana andreo ihany i Black Nadia. Dia miandry an'ireny zaza ireny izay efa vao nalaina any ireo dia ho atolotra an-dry zareo ny fanampiana. Zareo koa moa izany dia anisan'ny solontenan'ny diaspora ihany koa malagasy avy any Dubaï hanolotra an'ilay cadeau an'ilay zazakely ireny. Merci. Manja be ki, hita ki manja be ki izany. Coucou nareo. Eny e, zareo moa zany tsy hoe hanampy an'le hoe rehetra rehetra fa ze za koa aloha dia tena miala tsiny aminareo ato amin'ny page satria satria zao azafady zazakely ihany no ampianay fa misy an'izany vehivavy efa miteraka zany dia tsy mba miasa fa dia hangataka tsy manome tsiny anao aho fa vitanay ve dia tsy ho vitanao vitanao ve dia tsy ho vitako mba manaova zavatra hafa akia fa tsy hoe miteraka ndry dia hoe hangataka eny an-dalabe eny dia manomboka izao zany a zazakely foana no ampianay Say! Ie, isaorana anareo ry vavy sao dia efa menatra. Misaotra betsaka antsika rehetra. Ia, dia tsidiho ny pejy e. Tsidiho. Fa amin'ilay projet moa izany akia raha ohatra hoe misy olona te hifandray aminareo dia amin'ilay pe- ilay page iny ihany. Amin'ilay page iny ihany. Amin'ilay page iny ihany raha ohatra hoe misy zavatra mahaliana anao izany mahakasika an'i Dubaï mihitsy aloha e, Dubaï, Dubaï, Dubaï. Dia afaka miditra ao ianao dia manontany hoe inona no tokony hanampiana anareo an. Inona no tokony ataonareo an? Fa raha vao raha zavatra momba an'i Dubaï zany tena voafehy izy roa manampy anareo, izy roa zay zany no tena hoe le zay e, tsy haiko ny manohy anazy. Ii, miandry an'le zazakely tsika fa vao tena vraiment désolé maly fa za akia namita hiranay sy Big zay de tsy maintsy Nanao featuring? Ie. Blague hoa za no nabe avy ety tranonay ve masaka ny varinay ato zay. De zany e, amoaka hira hira 15. Laingako zany fa voaboakako eny foana zay afaka avoaka aloha hatreto. Iza nanao ilay make up? Maman'i Sandros nanao anazy. Maman'i Sandrose tonga teo vao maraina nanao an'io tarehako io. Fa tsy Black Nadia fa i maman'i Sandrose. Rehefa manja manko vao vao Black Nadia. Fa rehefa kanto aza iny an, maman'i Sandrose. Tsara be mahita tovovavy mitady vola. Oui, ireo aloha tena jeune tena miketriketrika mihitsy tena. Ireo zany nanampy anah tany Dubaï ireo olona ireo nandray anah tanana mihitsy tamin'izaho tany an. Tena hoe tsy nijaly aho, tena tsy nijaly aho satria Tanora zay koa moa zany ny anarany tanora mitovy amizay koa ny sain'izy roa vavy a dia afaka mandray antsika rehetra rehetra izy roa vavy reo dia reo no nandray anah tany dia za moa zany miezaka mizara zay mahasoa foana eto amin'ny tambazotra hoe inona ndray no mahasoa inona ndray no mahatsara inona ndray no tokony hifampizarana dia zaraiko eto ohatrohatran'izay. Otrany tsy gasy ly manja be. Fa nga ki ny gasy ratsy? Manina zao raha mba tenenina hoe tena tsara ny vehivavy gasy. Humm malahelo aho milaza amindry fa tsy mety. Le feo an maba hay nareo koa ki. Feoko ratsy be zany. Zao le neny mba ameza perruque lay maray. Ameko perruque anao. Eny e, anome perruque anao fa sady hanao pub ihany ahako. Hitanareo ireny volo be dia be tsara be anaovako ireny an, ao amin'ny Fabiola grossiste perruque. Ao amin'ny Fabiola irery ihany moa zany ny grossiste perruque raha mbola eto Madagascar. Fahalalako an'izany atao hoe grossiste zany dia hoe ao daholo ve ny ahitana ny rehetra rehetra sa hoe inona? En gros dia maka maka en gros zany ianao dia mahazo prix de gros dikan'izay mora zany izay zavatra izay. Dia tongava akia mandalo ao satria raha maka maro ianao dia mahazo prix, na maka iray ary ianao mbola aza tsotra be ry zareo ao e, afaka iadianao varotra mihitsy hoe ahoana ity ahoana ity. Pelaraty Hirehireron Pelaraty Dia ao amin'ny Chic by Fabiola zany a Grossiste eo ananona akia Eo Andranomena le ohatran'ny andeha ho any Ivato ohatran'ny hoe hihazo an'i Talatamaty andeha Ambohibao ndry a Dia eo amin'ny rond point dia à gauche ny rond point eo amin'ny police eo tonga dia eo ry zareo mora hita be Dia inona koa re ny zavatra tiako ho zarazaraina aminareo eto e Inona akia izany? Mamy izao. Merci Mirella. Manja akia ndry. Merci beaucoup. Ahoana anjay akia ty maman Londolos ty? Za akia talohan'ny Londolos e, tamin'ny sans défaut ty dia efa nisy, mbola tsy nisy ny atao hoe Londolos. Eh, maty aho Jesosy ô. Marina resaka izay sady koa fa main. Ie manao pub mihitsy ako. Iza indray no tianareo ataoko pub eo? Ah, ho antsika rehetrarehetra le tia an'le t-shirt anaovako ireny dia tongava e, ao amin'ny anona akia, mode ado. Be dia be mihitsy nareo manontany aiza le t-shirt anao ireny na dia any tokony ho hita an. Ao amin'ny mode ado kia, eny Ankadifotsy an, ampitan'ny Saint Emma dia eo ampita eo ry zareo. Tsy mihoatra ny 25 mille ariary mihitsy ny zavatra ao amin-dry zareo an. Nefa tena ireny zavatra stylé be ireny daholo sy ny tariny. Inona koa? Inona koa no zaraiko amin-dry? Inona koa ny zavatra tian-dry anontaniana anah aloha? Teny mbola tsotra be ahako. Bonjour Aïcha. Tsara volo. Merci Sofiana. Mama za mba omeo lokomena. Zay koa ve ki dia tsofohiko an-dry 1500 dia mahazo. Tongava aty an-tranonay. Donipody rado. Nga hitan'i rado? Anontanio koa ny rado. Mba tian'ny olona ho hita indray hono rado hoe mba voyez hono le raha. Ah, lay. Merci tamin'le gâteau kia, tiako be. Tsara be le gâteau. Oh, eh. Sady tsara be ny patiny. Nihinana gâteau tsara be aho fa tsy haiko hoe inona indray nanaovako pub an'ilay gâteau fa tsy hitako ny misy anazy. Banana split. Ah, mba ho voavidiko avao ilay neny, efa tsy hagnaovanao reny. Ay ve. Ny perruque koa nge hoa alain'ilay zandrinay, cousine-ko dia. Ary plâtre ve zany hosorana zany Neny a! Zay mihitsy no efa manja. Tsy vao tsy voatery hoe hihosotra mastic zay vao manja. Mazava amin-dry zany. Zay rehefa mantra dia elonanareo foana. Dia lazainareo fa manao hoe plâtre e, mastic e. Fond de teint tsotra manify be io fa ilay Black Nadia mihitsy no efa manja be. Ao! Humm oviana le cadeau tiktok Cendrios? Alohan'ny hivoaka hono ny clip akia no omena iny ah. Efa hivoaka ny clip nizay. Ay moa izy zay. Sandy ah! Agnaty en direct, direct io. Sandy! Avia fa tadiavin'olona anatin'ity Facebook ity. Janet Jackson, yes. Ngala fandeha. Avia aloha lahy ty fa tadiavin'olona amin'ny Facebook. Midira aloha ato. Tsy ilay aloha ve avadika kely aloha ilay satroka? Anaovy dia avadiho kely. Fa andeha ho aiza lahy? Any amin'ny Slim Jean? Ya, ya. Slim Jean. Ay. Fa aiza izy manao clip? Euh, tsy haiko ambompo. Oviana hono ilay clip-n'ny lahy mivoaka? Clip? Mhm. Afaka maray. Iza no teny anao? Za ihany Afaka no teny. pitsiny e. Dia mba entano kely koa ilay public anareo fa tsy vitako samy manana ny anazy. Manao ny maman'i Sandy. Mba entano kely zareo e. Entanina? Ohatran'ny ahoana zany? Hoe efa hivoaka ny clip-ko. Hivoaka ny clip. Mba miresahana angamba zareo fa zany ihany no anaovandreo anao miavonavona io. Teneno hoe hivoaka ny clip, ohatran'izany sy ny tariny. Tsy hay moa izany fa ny clip-nay efa hivoaka mety afaka ampitso dia mangataka anareo mpankafy rehetra rehetra moa izany mba hanaraka ao amin'ny page tsy lavitra dia amin'ny manaraka koa tsika manao Le anona hono? Ino zany? Le cadeau TikTok. Cadeau, ah. Fa nga tsy mama foana manao an'io? Ie. Tena mitovy amin'ny Black M. Black M ny zanany dia Janet Jackson ny reniny. Sambatra hono ny kibon'ny toeranao. Ha, nareo koa ki aza mba tia lehilahy ki nareo. Zaza tsy ampy taona ki dia anaparanareo mama cochon nareo. Ah. Black Nadia aloha raha vao tsy plâtre dia tsy manja e. Inona tsara ataovy mankaty an-tranonay vadin-dry le za vao mifoha maraina iny. Hum. Nareo ny aky. Fialonanareo ny amanjako ty trop loatra. Ndana amizay lahy randeha ka. Aiza lahy mandray tôbily ambony ery? Dia abokain'ireo koa. Mianiany fotsiny akia za eto. Mianiany fotsiny aho. Fa tiako tsapan-dry an, fa za naturel tsara. Tsara be manko ny teint-ko ny tena marina. Andehandeha hono Sandro sy iny tsy mazavazava mihitsy fa dia efa avela mandeha any e. Garde cette coiffure, ça te va super bien, merci. Non lay tsisy raha atolotsika ny vahiny sy katoa. Sa hoe aza misahirana ve? Aza misahirana. Misy zila eo fanto. Whitney, ye Whitney. Tapahako amizay en direct ko e. Amizay tsika mba miresaka. Le nareo vao niditra. Oh, oy, azafady. Zatra mianiany an'ilay izaho Whitney ko. Amin'ny ato koa ny prise dia efa ambony eo vao mandeha. Chargeur inona akia? iPhone mihitsy ao ambony. Afaka charger any ambony? Afaka alefa any zany iny? Ndrasana andra foana. Tapahako le en direct fa tsy de hoe misy zavatra misy fotony moa zany fa mba mitafatafa fa miandry an'ireto namako ireto sady za koa manja be de te hisekoseko eto amin'ny Facebook ny tena marina. De aza adino a ny mampiasa an'ilay application antsika Taptap Send. Taptap Send moa zany de anisan'ny application anankiray fandefasana vola avy any ivelany a mankaty à Madagasikara. Raha misy fianakaviana andefa vola avy any Madagascar dia teneno hoe ny code promo maman blindé ihany no mampisy sanjila hoe fa io madama io hoe dia faran'izay feno manana sanjila dia raha fa vola avy any amin'ny anaran'io hoe dia mitombo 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 fa tsy mihena dia aza adino mampiasa an'ilay code promo mama blindé. Efa maromaro ihany nareo mampiasa mandefa message aminah a, fa tena misaotra anareo ry mpankafy hajaina a, mankasitraka feno ny tenako a, tena hita hoe miray hina isika, mifankatia isika, mifanohana isika, merci beaucoup satria nareo tia ahy za koa tia anareo, lehibe ny fitiavanareo anah. Suivera. Dia zay zany e. Aza adino le application Tap Tap Send. Avelako nareo fa lasa tsisy namana reto namako reto dia tafatafa eto foana e. Dia efa hivoaka hono ny clip-n'i Black Sandrios afaka ampitso a, dia manome vaovao anareo eto foana zahay. Bye. Ngala mbola tsy lasa? Aza atao an'izao kosa rangahy le casquette a. Mananihany be ataovy any afara. Aiza ny chargeur an'lah? Aia? Tsy manam-bola zao izy iny fa dia tsy mba mangataka aminah. Zaza hendry anie iny zanako iny. Servi anao koa ilay hoshana. Hay moa za efa tokony hiala.